maraim-baovao fiombonam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny enora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Miara-misaotra an'Andriamanitra sika tafomona amin'ity talata maraina 4 aogositra ity ary dia manona ny fahasoavan'ny tompo amintsika tsirairay avy ry havana. Ndeha hidera sy hanome voninahitra amin'ny tompo isika amin'ny salamo 119 andinin'ny voalohany hatramin'ny fahaenina. Salamo 119 andinin'ny voalohany hatramin'ny fahaenina. Mitsangana ry havana aorian'ny vavaka vao hipetraka ianareo. Hoy ny mpanao salamo: famindram-po sy fitsarana no ankalazaiko, ianao Jehovah ô no teraiko. Hitandrina ny lalana marina aho, raha oviana no tonga aty amiko ianao. Andeha amin'ny fahitsiana ny foko ao anatin'ny tranoko aho, tsy ampitoetra zava-dratsy eo anoloan'ny masoko aho, alako ny mivadika, tsy hikambana amiko izany. Ny fo maditra hiala amiko, tsy hankasitraka izay ratsy aho, izay manendrikendrika ny namany, mangingina dia ho fongorako, tsy toako izay miandranandrana sy miavonavonam-po. Ny masoko hijery izay olo mahatoky amin'ny tany mba hitoerany ato amiko, izay mandeha amin'ny lalana marina no hanompo ahy. Amen. Hivavaka isika. Indreto izay tompo no tarihanao lalana mifanatrika aminao eto an-tranonao amin'ity maraina ity. Renay ny feon'ny mpanao salamo manambara fa mitady olona mahatoky ianao ary tsy miara-dalana aminao ny ratsy fanahy. Mangayay izahay mandray izany ary mandoalika manetry tena mitehatra trakoa, mangatapa-melana amin'ny tsy fahatanterahanay. Niasa izahay ary nahavita be fa tsy nahatoky tamin'izay nanirahana ho anay. Mamelanay ry tompo. Ny angatanay dia ny fanahy masina ampahatoky anay ny famelan-keloka tononao aminay tsirairay avy. Amanginao ao amin'ny famindram-po ny firenenay ary ny fanahy masina koa mbola hitondranay mandritra ity fotoana ity, atakaranay ny sitraponao izay ambara aminay amin'ny alalan'ny soratra masina izay hovakiana. Vonina iaino izay fiangonana tompo miteneny ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen. Ohabolana 17 manomboka eo amin'ny 17 hatramin'ny 20. Ohabolana 17 ny 17 hatramin'ny 20. Amin'ny anaran'ny tompo izay manamavony teny ho voasingony, fa izay matahotra ny didy no azo valim-pity. Ny fampianaran'ny endry dia loharano aina, ka mampivily tsy ho amin'ny fandrika ny fahafatesany. Ny fahendrena tsara dia azom-pity, fa sarotra ny lalan'ny mpivadika. Ny mahira-tsaina rehetra miasa amin'ny fahalalana, fa ny adala kosa mampiseho fahadalana. Ny iraka ratsy fanahy idiran-doza, fa ny iraka mahatoky dia famelombelomana. Fahavelomana sy enatra, falahelovana sy enatra no an'izay mandafa maizana, fa izay manan-kianatra no omem-boninahitra. Amin'ny fo ny faniriana tanteraka, fahavetavetana eo mason'ny adala ny hiala amin'ny ratsy. Izay miaradia amin'ny endry dia ho endry, fa izay misakaiza amin'ny adala dia hidiran-doza. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny famarinana, ny teninao no famarinana. Amen. Malonatsika amin'ity talaty ny boky ny ohabolana ary amin'izay novakiana teo ao anatin'ny 17 hatramin'ny 20 dia ny 17 ndeha hiarahantsika. Iraka manahoana isika. Hoy ny soratra masina amin'ny 17 amin'ny anaran'ny tompo: ny iraka ratsy fanahy idiran-doza, fa ny iraka mahatoky dia famelombelomana. Ny iraka ratsy fanahy idiran-doza, fa ny iraka mahatoky dia famelombelomana. Boky ny ohabolana raha tsy ahivina dia boky ny fahendrena mirakitra
ireo taridalana ho amin'ny fiatrehana fiainana andavanandro, na izy io no tarafina avy amin'ny zavamisy sy ny tranga manodidina, na izy io traikefa ny mpanoratra. Raha manomboka amin'ny famakiana ny ohabolana isika any amin'ny ohabolana voalohany dia mahita hoe ohabolany Solomona. Ary eto amin'ny toko 17 manomboka ny ohabolana 10 hatrany amin'ny 12 dia voasoratra fa ireo dia soratra Solomona. Izany hoe marina fa voatondro bokin'ny ohabolana araka ny Salomona ny boky sainga misy koa fahendrena hafa. Raha mamara-parana ny boky sika any amin'ny 70 dia mahita an'izany hoe ny ohabolany Agora fahendrena sy Lemuela. Riavana malala rehetra amin'ny tompo manomboka any amin'ny toko 10 hatrany amin'ny toko 12 ohabolany Solomona dia milaza fampitahana zavatra tsara sy zavatra ratsy. Ao anatin'izany ty perikopantsika ity, toko 17 andininy 17 hatramin'ny 20 miverimberina ny fampitahana, ny manaja ny teny, manamavo ny teny, ny endry, ny adala, ny manaiky fananarana, ny mandahy fananarana, ny miaradia amin'ny endry, miaradia amin'ny adala. Eo afovoan'izany ilay andininy 17 no raisitsika milaza hoe niraka ratsy fanahy idiran-doza, fa niraka matoky dia famelombelomana. Hoe iraka riavana dia olona alefa isolo toerana ny mpaniraka ary hitondra hafatra izy hanao asa arak'izay nampanaovina azy. Niraka ratsy fanahy dia tsy mahatoky amin'ny iraka izay nankinina taminy, ary ny vokany latsaka amin'ny loza izy, tratra ny fahavoazana ary mizaka ny voka-dratsy ny tsy nijoroany tamin'ny fahatsarana, ny tsy nijoroany ho mahatoky tamin'ny iraka. Ny iraka mahatoky kosa dia olona azo antoka tsy mivadika, manatanteraka izay nampanaovina azy. Tonga famelombelomana izy fa tsy mampidi-doza, manasitrana reny amin'ny vodipejy jerena dia hoe fanasitranana. Famelombelomana dia nadika hoe fanasitranana. Tonga manasitrana izy, famelombelomana, mitondra fanarenana sy fihavanana. Mario ary ny fifanoherana ao anatin'ilay iraka anankiroa samihafa. Ny voalohany mifarana amin'ny loza ny ataony, ny faharoa dia manarina, manamboatra, manasitrana. Reto ry havana no entsika miaina. Raha tsy mahatoky ny iraka dia mitondra loza izy, hoy ny andiny tsoratra masina eto. Ny fanaovana asa anankiray ao anatin'ny fijoroana tsy mahatoky dia fahadisoana, ary tsy hoe fahadisoana mavanina, fa fahadisoana tena misy voka-dratsy eo amin'ny tenantsika sy eo amin'ny manodidina antsika. Iraka tsy mahatoky ahoana moa izany? Mety hoe manova ny hafatra, mety hoe manao antsirambina ny nampanaovana, mety mampafangaro ny tsara sy ny ratsy, ny marina sy ny lainga, mety mihodina koa dia tsy fantatra hoe natao ve ilay iraka sa tsy natao, mety nandeha dia tsy miverina tsony ohatry ny amalina natsaka, hoy ny fitenitsika. Ny vokany tahaka ny Jona, rehefa nandray ny iraka izy, nandray ny antson'ny tompo tamin'ny voalohany dia fantatsika ny tantara, fa tsy nandeha tany Ninive izy, fa nandeha ny antsambo ho any an-toeran-kafa. Inona nanjo? Izy ihany ve no samboaravara tao anaty sambo? Izy sy ny mpiaradia taminy. Ary amin'ny teny ny soratra masina eto ry havana no hoe iraka ratsy fanahy idiran-doza, dia tsy hoe izy ihany no idiran-doza, fa ny manodidina azy koa dia idiran-doza. Izany no vokatry ny fijoroan'ny olona anankiray tsy mahatoky amin'ny mahiraka azy,
eo amin'ny sehatra nametrahana azy, eo amin'ny sehatra ny fiangonana, eo amin'ny sehatra ny fiainantsika andavanandro. Idiran-doza ianao, idiran-doza manodidina anao, raha iraka raha tsy fanahy ianao, iraka tsy mahatoky ianao. Antsika pino ry havana dia mampitandrina izany. Raha tsy mahatoky amin'ny tenin'Andriamanitra isika, dia misy vokany lehibe eo amin'ny tenantsika izany, satria tsy na raha antsika tsakany sy andavany ny tenin'Andriamanitra. Raha tsy mahatoky amin'ny tenin'Andriamanitra naniraka antsika isika, dia araka ny tenin'ny Paoly apôstôly manao hoe lozako raha tsy mitory ny filazantsara aho. Tsy azo amavaniny ireny andin-tsoratra masina ireny, fa tokony eritreretina fatratra amin'izao fotoana iompana ny lohahevitry ny perikopany hoe mahatoky amin'ny asany ny mpino. Mpino mahatoky amin'izay nanirahana azy, arak'izay ijoroantsika ho mpanompon'Andriamanitra mahatoky ato amin'ny fiangonana, ho vavolombelona mahatoky sy marina eny amin'ny fiarahamonina. Tandremo, tafidy-doza ianao ary mampidy-doza ny hafa koa raha tsy mahatoky amin'izay nanirahana anao. Ny iraka mahatoky kosa raha mahatoky dia tonga iraka mitondra fanasitranana. Iraka mahatoky dia famelombelomana hoy ny soratra masina. Mahatoky izany hoe mampita ampahamarinana izay nasaina nampitaina, mampiavana, mampionona, mampahery, manarina. Tsy ny fahaiza-manao no asongadin'ity tapaka andinity hoe olona tena mahay be ara-teknika na mahay be amin'ny fitondrana tahak'izao na tahak'izao, fa olona mahatoky, tonga famelombelomana sy fanasitranana. Drery havana, teny tokana ijoroan'ny olo mahatoky dia mitondra fanasitranana. Fa tsy hoe teny be dia be sy maro mantenaina hitondra fanasitranana, nefa ilay mitondra azy tsy mahatoky akory, mandratra izany. Ao ambadika ilay teny maro dia tsy fahatokiana. Isy filazana hoe kary bonetra be iny, manitatra, dia tsy manasitrana. Ry havana malala rehetra ao amin'ny tompo, ny fanompona tao ampahitsiny ho antsika fiangonana, ho antsika kristiana d'État de Dieu, fa manangana olona anankiray ho amin'ny fanasitranana, mamelombelona olona anankiray izay efa mety tao anatin'ny fahafatesana. Raha toka ataontsika mifanandrify amin'ny afatry ny fiangonana ry havana ity ohabolana 17 ity, dia mampitodika antsika indrindra amin'ny Kristy, ilay iraka mahatoky nitondra fanasitranana. Ahoana moa? Raha ny filazantsara araka an'izao dia miverimberinao ny filazan'i Jesosy, fa izay nampanaovan'Andriamanitra iray no ataony koa. Ao amin'izao na toko 7:20 dia milaza izy amin'ny tapany farany manao hoe araka ny nampianariny iray koa no ilazako izany zavatra izany. Iraka mahatoky i Jesosy Kristy, tsy nanova ny afatra feno fitiavana nampitondrain'Andriamanitra izy, ary tonga ny hatreny amin'ny hazo fijaliana. Izany afatra tsy niova izany. Tia izao tontolo izao Andriamanitra, nanolotra ny zanany ho famonjena izao tontolo izao. Inona angano ny vokany? Ny vokany sitrana ny olona. Vita fihavanana amin'Andriamanitra isika, ary afaka mihavana amin'ny namantsika koa. Izay ilay iraka mahatoky, izay ilay Jesosy Kristy namitatra amin'ny farafofinainy, izay nampanaovan'Andriamanitra azy, izay nilazain'Andriamanitra azy. Nanasitrana izy, namitra-pihavanana tamin'Andriamanitra, namela ny helontsika ary nahazoantsika fiainana vaovao. Tafarina niala tamin'ny onaonan'ny fahotana ho amin'ny fahavelomana araka ny fahamarinana ao amin'Andriamanitra isika. Ankehitriny ry havana dia isika indray no irahana mba ho iraka mahatoky. Fanontaniana dia ny hoe tena miasa amin'ny fahatokiana ve ianao? Ao atokantrano, iraka mitondra fanasitranana ve ianao? Ao am-piasana, iraka mitondra fampihavanana ve ianao? Manasitrana ny maharary rehetra, ary eny amin'ny fiarahamonina, iraka manahoana ianao? Tsy ny asa vitanao no inona, fa ny fijoroanao mahatoky
tamin'izay nampanaovina anao. Mety ho maro tokoa ny asa vitantsika nefa tsy nahatoky isika. Izao ny fotoana eritreretantsika sandiniantsika tena ny hoe iraka manahoana tokoa moa amin'izao sisa izao ho mahatoky. Famitinana riavana ao anaty no abolana 13 andiny 13 hatramin'ny 20 dia mampianatra antsika i Solomona fa misy vokany ny toetra sy ny atao. Ny tsara miteraka vokatra tsara, ny ratsy miteraka vokatra ratsy. Amin'ny andiny 17 dia mazava niraka tsara dia famelombelomana sy fanasitranana, niraka ratsy mitera-doza. Jereo Jesoa Kristy ilay iraka mahatoky fianarana ho antsika. Ny tompo tsy nanao hoe mitady olona tapaizana fa mitady olona mahatoky aho. Zay ilay salamo faraka amin'ny 100 andiny 9 namarana ny teny fiantsonana. Engany riavana rehefa mandinika ny fiainantsika Andriamanitra dia hahita olona mahatoky ary raha miriri eo amin'ny fiarahamonina isika manomboka aty amin'ny fiangonana hatreny amin'ny sehatra metrahany tompo antsika dia ho tsapa fa olona tsy mitera-doza ho an'ny fiarahamonina fa olona mitondra famelombelomana sy fanasitranana kosa. Ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Ivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray, misaotra anao izahay no ny amin'i Jesoa Kristy ilay iraka mahatoky napetraka ao banjininay sy ho jerenay. Izy ilay efa nahatanteraka ny iraka nampanaovinao hatramin'ny fahafatesana teo amin'ny hazo fijaliana. Na nasitrana anay tamin'ny ratra-pahotana, na nasitrana anay tamin'ny tsy fahatanterahanay, andrindra nanome anay fiainana vaovao. Misaotra Tompo manindry anay ho iraka toa azy eo amin'ny fiangonanao mba ho toto-sainay arak'izay hanirahanao anay tokoa ane ny fanompona nomenay ho anjaranay isam-batan'olona. Misaotra maniraka anay ho eny anivon'izao tontolo izao mba ho vitanay antsaka ny sy andavana araka ny teninao, ny fijoroana ho vavolombelona amin'ny asa ataonay, amin'ny teny ho lazainay. Dia tsy ho mpiara-belona hitera-doza ho an'ny hafa izahay fa ho mpiara-monina hitondra fanasitranana ho an'izao tontolo izao. Angatahanay ianao ry Tompo hamangy ireo mararika hitondra fanasitranana ho azy ireny amin'ny alalan'ireo mpitsabo sy ny fianakaviana mikarakara, ireo mpisehatra rehetra amin'ny fahasalamana. Irinay ianao hiaro ny tanora sy ny ankizy amin'izao fotoam-pialan-tsasatra izao ary aniraka anjelinao hanodidina azy ireny. Mananteny izahay fa ho eo ambanimasonao ireo manam-pahoriana ka ionona no ny asan'ny fanahinao masina dia azadonoina ry Tompo ireo misedra olana ara-ankonana, ara-pianakaviana, ara-piarahamonina, ara-kasa sy ireo olana samihafa ianao no mahalala azy ireny. Tompo akekezo ampahirezo ary ataovy manana fahavononana androso an-tranona dia eo an'lohan'ny sakana lehibe azy. Apetraka eo ampelantananao ny firenenay izay vontony tsy fanjariana ara-panahy, misy tsy fandriam-pahalemana, ny fahasarotana amin'ny fiainana andavanandro, ny fisalasalana sy ny tsy finoana. Amin'izany Tompo dia vangio indray ity firenena ity. Ireo ny iraka maro mielipatrana manerana ny nosy avy amin'ny fiangonana samihafa, ataovy mahery amin'ny teny ny iraka ao ary mandeha mahitsy mba hitondra fanasitranana ho an'ny firenenay. Jesosy Tompo, akambanay ny vavakay nampianarinao manao hoe rainay izay ny an-danitra ho hamasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho takany ny an-danitra. Meo anay an'io ny anina sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy. Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ho amarin'ny Tompo amintsika ny tsodrano-tononona amin'ny anarany. Hitahy anareo ny Tompo ka hiaro anareo, hampamirapiratra ny tavana aminareo ny Tompo hamindra fo aminareo, hanandratra ny tavana aminareo ny Tompo hanome anareo fiadanana.
mandiana amin'ny fifalian'ny tompontsika. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.